Dia mula faham meraba anskari terpanarakat setapak kan TV Plus Madagaskar hari manasanau. Anarak izau fandaharana manukana zay vokarina avy aty amin'ny TV Plus Toliara izao. Fandaharana manokana zay natao nanasana ireo tompona andraikitra samihafa avy amin'ny firenena samihafa izay nasaintsika amin'ity androany ity. Anisany izany ataoko akaikato Andriamatoa Blaise Ramaro, filohan'ny dinabe distrikaly ao amin'ny distrikan'ny Toliara faharoa. Ary ao akaikinao Andriamatoa Tsianisa Zalahy, mpandrindra paritry ny antoko tiako i Madagasikara. Ary aorinanao dia mbola hitantsika zao fa misy vahiny anankiroa izay ahitantsika ny paster Tsara Amidoara, filoha lefitry ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Ary ao akaikinao Andriamatoa Patrick Renjianantenaina, kandida ben'ny tanàna atao amin'ny komina ny Antanimeva, no sady isan'ireo tomponomby izay voakasika miraharaha ao Antanimeva. Faly miarabanareo tompoko, ary misaotra andreo sahady nanaiky ho nasaina eto amin'ny plateau ny TV Plus Toliara. Misaotra anareo zay nanasana efatra mararilahy ary ankasitrahana ny fanasanareo. Toraka izany koa zay atao, misaotra anareo mpanao gazety ary misaotra ny vahoaka ny Toliara, indrindra fa ny vahoaka ny Toliara 2 ary ireo vahoaka manerana ny faritra manontolo. Andriamatoa, filohan'ny dinabe distrika aloha amin'ny distrika Toliara faharoa, efa niteny moa ianao to makasika ny dinabe. Aiza ho aiza tompoka ny fahitanareo ny fomba fiasan'ny dinabe satria tatoady dia ohatrany hoe henoheno noho ny oraharaha tao Antanimeva io, ka zay ny tena ho fantatra hoe amin'ny akapobeny aiza ho aiza ny fahitanareo zay fomba fiasan'ny dinabe zay sy ny tokony ho fiasan'ny dinabe. Misaotra nagnome fitenenana fa zany mihitsy moa no nahatongavy etoa hagnazavazavana misimisy ny fomba fiasan'ny dinabe. Ny fomba fiasan'ny dinabe voalohany indrindra ho antsika mpiheno dia misy ambaratonga maromaro ny mitantana azy ao. Voalohany, amin'ny dinankapobeny raha atao amin'ny faritra manodidina ny tsimandrefany ilay izy dia anjaran'ny gouvernera zany ny tompona andraikitra voalohany amin'izany, ka ny baiko rehetrarehetra mihatra atao amin'ny faritra tsimandrefana dia tsy maintsy mizotso avy agny amin'ny gouverneur no tanterahana aty amin'ny distrika ary miafara agny amin'ny fokontany. Faharoa magnaraka an'izay, ny maha distrikaly ny tena moa dia misahana kommune maromaro ato agnatin'ny faritra, ka raha anareo magnontany anay fa hoe akory ny fizotranyny dinabe, akory ny fomba fiasan'ny dinabe, ny dinabe dia mana fomba fiasa malalaky ary voafaritry ny lalàna. Ny dinabe tsy magnara-dalàna dia tsy dinabe zany, fa ny dinabe dia efa misy lalàna mifehy azy araky ny baiko nomen'ireo lehibe ireo. Fa ny tsy fagnarahan'igny baiko n'igny lehibe izay tomponandraikitra napetraky ny fanjakana manan-kery dia fandikan-dalàna ankitsiranony zany, voalazany ao article 106 ao amin'ny bokin'ity bokin'ny dinabe tiky, manao hoe zay dinabe mihoapefy dia azo saziana tahaka ny dahalo, tahaka ny mpangalatsy koa. Ny dinabe dia tsy natao hihoatra n'ity boky ity fa zay zavatra voalazan'ny boky tiky no tsy maintsy harahina. Olombelo anefa reo mety misy mihoapefy, ka zay mihoapefy zay dia adidi ny fanjakana misy sy tompona andraikitry voalohany napetraka eo no magnendrika an'izay mihoapefy. Ka eto aho androany dia milaza amintsika rehetrarehetra na tompona andraikitra ho manam-pahefana zany, manam-pahefana mitantana ny tsy fandriam-pahalemana tahaka ny gendarme sy polisy, mba jerevo le ordre de mission-n'olo izay milaza hoe membre ny dinabe. Fa ny dinabe mandeha agny regny anie tsisy ordre de mission e, réquisition zany tsy mba ordre de mission. Ny réquisition amin'ny dinabe dia zavatra exécution regny hafa. Fa ny fazomezan-dalana anao hanao kabary na hanatanteraky asa dia misy lalàna manokana mifehany zany, tsy maintsy misy arete manondro anao vo afaka manatanteraka an'io asa io anao. Araka an'izay fanazavanao teo zay tompoko, manaraka an'izay fepetra sy dingana zay ve ny nanatanterahana ny okabardina ao amin'ny komina ny Antanimeva amin'izao fotoana izao zay miteraka resabea eto amin'ny firenena? Raha io ao dia tsy magnaraky normena dinabe mihitsy ho iaho, satria izao misy
andianolo nagnaradia avy antanimieva fa nisy aomby valomby telopolo nalaina tamireto olo reto raika ambe fapolo niditsa aomby kamiaramila tao antanimieva de ny roa amby efapolo lasa nandesin'olo reo ny telo amireo omby reo tratrako miaraka amy dina bentulara de tato andranomena de niaretevanay ary nosavainay ny taratasiny omby reo sy ny procédure nahafahandreo nitondra an'ireo aomby reo tsy misy anefa zany ary tsy misy taratasy ka nohon'izay tsy hifisian'ny taratasy mazava mikasika ny omby reo zany asahiako milaza eto fa hoe tsy ara-dalàna ny niaviany tany de namoahany lehiben'ny distriktnay ato atulara de io misy réquisition tiky hikabarianay an'ireo aomby reo satria tsy ara-dalàna ny fahatratraranay azy eto ary efa nolazainay tamin'ny gouverneur io ka ny nitsinantanterahanay nyity raha tiky mbola niandry fifidianana araky voalazako tery aloha fa ny gouverneur de mananan'izao réquisition zao ary efa nagnambaranay ny fahatratraranay any aomby reo fa nohon'izy ny lehibe mpanjakana voalohany eto ary responsable ny dina voalohany indrindra de tsy maintsy baiko avy aminy vo afaka manatanteraka an'izany izahay ary tsy maintsy ho tanterahana zany matoa misy ny atao hoe dina be régional de fitambarana distrikt maromaro zay gn'atao hoe régional ny distrikal de distrikt tokany zany manahaky tahaky nagnano morombe tiky nagnontany anao teo ary vonao fa nihazavaiko teo aloha zay hoe mikasiky gnany jonary de nahazahoanay taratasy io fa hikabary dina ny natao agny fa tsy handany aomby telo arivo io fa hikabary fa zahay tuliaradeu kosa ny vatantenako de tsy tany lazaiko etoa gn'antony de tsotra ny kabary dina voalohany indrindra raha aomby very baka agny ampanihy tsy hisaoty de ho agna antanimieva aiza moa le procédure nanaova kabary io baka agny jusqu'a ty antanimieva tsy maintsy nandalo tanà io ka la voalaza tsy mazava tsara agnatin'ny boky ty ato ato agnatin'ny article 75 zay milaza hoe ny tanà nandalovandia de tsy maintsy mamoaky raika ampahateloniny ny sazy aloha amin'io aomby io ka iza iaby ireo tanà nandoa raika ampahateloniny ireo moa iza sa avy hatragny de agnamy jonary agny aomby reo de jonary raika avao andohan'izay de efa vita eo ny dina zaho tsy militsy am'izay tsy maintsy magnaraka an'ity boky ity hoy aho ary igny tsy fagnarahagnany boky tiky zay lazain'ity taratasin'ny distrikt tiky hoe fanaovana kitoatoa tsy nanao kitoatoa mihitsy le fanjakana fa ny mpanao azy angamba hoy aho ary tsy dina ro nanao kitoatoa fa misy olo nanatanteraka an'izany ary nanatanteraka an'izany asa zany andre matoa filohan'ny dina be distrikaly toliara faharoa manamarina avy anao tompoko fa hoe misy a fandikan-dalàna ny fanatanterana ny dina kabary dina ao tanymeva raha ny fijeriko manokana amy distrikt sahaniko roa agnatanterahagnany zany minoahanao fa na dia ino hitsangana ino hidona zah tsy magneky hoe handesinao amiko eto zavatra tsy mazava baka amy tany niaviany agny ka zaho hampanatanterahanao an'izany na iza izy na iza izy zaho tsy hanatanteraka an'izany fa tsy maintsy tadiaviko zay kritera rehetra voalazan'ity boky tiky antsakany sy andavany itiky ny baiko nomenahy ary tiky ny zavatra harahiko anjaratsika tsirairay no mitsakotsako sy mamaly zay fagnotany anataonao zay ary nambarako anao teo fa ty boky ity de tsy natao ho ahisa mirery fa natao ho alaporoteny ny vahoaka manontolo iregny olony tuliara de tonga tagny regny zany tsy ny eramoko satria ndregny aombindreo very anie tsy nandalo amiko ka nohon'izany zavatra zany lafa nisy ny antso na tamin'ny tele zany na tamin'ny radio hoe misy aomby sahala am'izao ariky ka mitongava anareo hijerigny aombinareo zay very agny de zay tompony andrekitry tany ro mahatsapany zany fa tsy hitako zay handalovan'olo baka agny abe hoa baka riky hilahy eky vao andeha agny hijerigna ombiny tsy nandalo amiko regny fa ny fizotsiny gn'enquête nataony gn'enquêteur tany no ipoiran'izay zay gn'azoko ambareto aloha ndre matoa sazalay tsy anihy amy mampandrindraparitra ny antoko tiky Madagasikara anao a anisan'ireo zay hoe nisedra olana anareo a tamin'ny fanatanterahana ny fampelezan-kevitra
si ihany koa tamin'ny fifidianana anisany hoe voasakana nareo teo amin'ny hiditra ny tanàna any Antanimeva sy ny kandidanareo izay tsy afaka niditra tany Antanimeva zay ho aza tompoko ny fanazavanareo sy ny fahitanareo n'izay tranga zay amin'izao fotoana zao tena marina ny voalazanao zay manakandidana amin'ny komina Antanimeva sy Ambaikily entre afovoanao be fandriana zany nandeha tany tokoa zahay mitondra n'ilay kandidanay inona ny zavatra nitranga nosakana ny dina be vao miera ny dina ny morombe sy Antanimeva zahay rehefa tonga tany tafilitsy anatin'io ke ny be ny tanàna ny Antanimeva ankehitriny sady kandida ho be ny tanàna koa ny tenany Andriamatoa Kristian Varapa sady kandida izy no be ny tanàna de manakana ny kandida hilazako be ny tanàna tao ny manaraka an'izay ny ezaka ihany aloha zahay tonga tao ny fampiraharaha fa zava-dozagna ny tranga asehona etoa fa tia ny sarina miaramila nanakana anay avec kalaka ary ity koa ny sariny dina be mitondra basy Baikal tsy raiky tsyretsy telo ireto gny ankamaroany dina be manakan-dalana porofiny atao fa ity ny olonay vaky ny masony io itinay ho resana manahaka an'izao raha fifidiana no ataoko organise ny seny ino moa gny dina be sy ny miaramila fifidianana tsy haiko hoe lalàna baka ia ny azon'ny miaramila sy ny dina be hanakan-dalana ka hampipoaka kalakiny koa vitifisanay ary ny dina be mandeha Baikaly hamono anay io aloha anankiray io fa potaka daholo ny tômôbily nandesinay vaky ny parabrisyny tômôbily tondra ny kandida vaky ny zanyte nytondra ny ny kandida ako maro aloha gny naratsy fa na izany dia niezaka ihany zay ny fanatona amin'ny ireo miaramila reo dianareo hoe aia gny sefonareo hahafahanareo manakana anay tsy hainay gny sefo tsy hitanay gny sefo ny zavatra antranga de ohatran'izao miaramila aloha ny tifitsa voalohany le caporaly atao hoe Francis zay ny faharoa ny tifitra koa le dina be mandeha Baikal eo ny volan'ny kandida ho volan'ny délégué anatin'izay commune telo zay ny hanaovana propagande ny ho sakafon'le olo zay hanao an'le raha lasana 90,000 ny eonao ny langalaka azy ireto dina be mitondra Baikal reto no antsilava reto nangalaka an'le vola tena anzaindreo ankitsirana zao tana tômôbily ankehitriny zay fanametraka fanafoanana sy famerenana ny fividianana amin'ny komina Antanimeva be fandriana ary Ambaikily ary mbola metraka anao tany amin'ny seny foibe nanaovana an'izay tao amin'ny kianja mitafo nametraka koa zay taratasy fanafoanana sy famerenana ny fividianana ao amin'ny tribunal administratif satria raha fividianana hanaovana propagande hififidianana ka tsy natrehany kandidanay ary tsy vitan'izay avao fa hoe basy kalak Baikal no nanapitehnanay zanahary tsy nahafoy ary zahay natory tany telo foto zay tavela tany namanay reny olay tsy ny fankahitahana mialainy fa telo zay nyjanona hoe fa ino ny dikany ity noho ireo hoe fampiresaka raha mpitsomare tsisy resaka akory fa zavatra mba isaorana kely tamin'ireo de hoe namanao garde miaramila ro lahy zahay telo tavela tao de ny teny koa zay mba sinareo garde koa tomboly tia ao materielnay rehetra de izay gny natao hamafisiko etoa fa raha ny dina manao kabary ny ombe very ny miaramila tsy haiko ny dirana mi kabary dina ary tsy haiko ny dirana amin'ny tiratefa hoe zahay de hoe nitondra sena nitory ny kadanay hoe hanaovana aketo judiciaire mixte zandaro sy miaramila hoe satria aoka mba hampiarina ny lalana velona amin'ity tany ty eto fa tsy zay manao hadalana de ekena raha ny fahitako an'la raha natao tao amin'ny ombin'ny janoary sy baba ombin'ny janoary 3002 baba 450 dina forcegny nanaovana an'iny zay l'esprit n'iny raha ohatra ka dina forcegny nanaovana an'iny efa nisy kabary ny dina ve au niveau-ny commune au niveau-ny district au niveau-ny région ka nandany io baba tompony lombe 3002 io ijaonary nandany io hoe baba tompony lombe 450 io ka nampiarina le dina forcé rehefa nandany
Eto tena mitaky fantanina fitondra fanjakana hoe ny région sy ny préfet sy ny gouvernement hoe efa misy taratasy tonga tany aminareo hoe PV nataony dinabe na ny vôny commune na ny vôny district na ny vôny région koa hoe nisy kabary natao miroloro kananda sy manaika nava kanampidirana ny dinana forsey fa raha tsy izay tena fandikan-dalana hitsy rano zao mitovy hevitra amin'ny président dinabe sy district alan tolara teo hoe tena tsy mety ilay izy hoe fanjakan'ny baro atao eto hoe izay hoe tsy mety ampiharo ny lalàna dia ampiharo amin'izay nanao diso ny hadisoany faharoa de ty efa misy didy navoaky ny tribonaly hoe averenareo ombolinareo olonareo fa tsy ara-dalàna navorany tsy haiko hoe aia ny sakana fa maninona tsy ampiharana ny lalàna avena izy ary ny ampiharana an'io lalàna navoaky ny tribonaly io tsy lolanao hadisoana fa nisy ampiharana ilay izy eto de miangavy ny mpitondra fanjakana mahefana hoe hampihatra an'io didina avoaky ny fitsarana io satria manampitrotraka ny tsy fandeham-pahalemana ny tsy fanatanterana an'io zay ny zany avy aty amiko azo fantarina ave hoe tamin'ny vina ny voaka n'la dity tamin'ny novambre ny hitako aty ny voan'la dity fa firandroany hatramin'izao mbatra tsisy tony ty tsisy tony ka tsy haiko iza ny ampatra azy sa hiandry inona ley izy zay inona raha ny fantatra andriamatoa tsiania apitson'le nisy hoan'le fanakanana sy zavatra nahazo anareo tany a dia nidina tany antoerana ny OMC élargie avy eto Toliara nisy ve ny fampiresahana taorianan'izay na nahafapo anareo ve zay fidinana i OMC ny raha nyresahandreo tany aloha tsy hainay fa mbola tsy nisy fampiantsoana hatreto ary nale olo marary resako ty voatifitra ty amin'ity lohany ity masony ity tsy mbola misy ny fijerena fanjakana azy eto antoerana na ny faritra na ny préfet na ny gouvernora na ny tsy haiko iza sisa tsy ohatrany tsisy fijerena n'la zony olombelona ley zay gnanahy dia efa averiko indray mandeha eto moa aho miteny mahasolo tena mpanjakanahy eo mitantana ny dinabe satria ny dinabe tsy natao hagnaraky politika fa hagnaraky fitondram-panjakana zay ny dinabe voalohany indrindra ka le fagnontanianao teo voalazan'ny lalàna io article 12 agnatin'ny loi numéro 2001-004 de milaza tsara fa hoe io ny lalàna mifehigny réquisition forcée ekeko fa raha fa misy refus fanoherana didy zany tsy tanteraky zony fanjakana gny mampihatso an'io lalàna io ka raha anao nagnontany teo hoe mety misy angamba ho iaho fa tsy natrehiko procès verbaly mikasika an'izay refus zay fa tsy hitako maso fa raha ny voalazan'ny lalàna ilaina aloha le procès verbaly de refus zay vo mihatra ny réquisition forcée fa mikasika an'igny lafiny anankiray nalazainao teo dinabe zay nyty fitrolo tany amin'ny lafiny manahaka an'izay di igny efa nohazavaiko teto koa gn'andinin'ny fahaenina mbizato ny prévoir an'igny fa tsy voalaza hoe igny aloha anao propagande ka hoe ty fireroa raha tsy misy ordre za tsy nahitan'izany fa zay nahitan'izay ro nahitan'izay zay gn'antsika zay nareo vahoaka hoe ampoloko indray mandeha ny dina tsy mpanao raky toatoa mazava tsara io voalazako tamin'ny voalohany igny io ny taratasy efa navoaky ny distriktsika mandrarany zany fanaovana tsirambiny zany ka ny fampiharana lalàna am'izany oka tsika samby hotony raha mampihatra ny tandrita azy fanjakana araka nefa nampafantarina antsika rehetra tena mpiandohana dia isan'ireo vahiny nasaina amin'ity fandarana manokana ity ihany koa i paster Tsaraham Edouard filoalevitry ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara sy andriamatao Patrik Randrianantenaina kandida ben tanàna atao amin'ny kominana Tanimeva no sady ihany koa isan'ireo tomponomby a voakasiky ny raharaha ao Antanimeva andriamatoa paster Edouard ianao isan'ny ireo zay hoe tao hoe nidina tany fotony a nijery a nyty olana tia sy ny zava-misy tanantoerana aiza ho azy tokony ny fahitanao an'izay fiasan'ny fomba fiasan'ny dinabe sy ny zavatra nitranga nandritra ny fampelezan-kevitra sy ny fifidianana tany amin'ny distrika ny Morombe sotra voalohany indrindra aloha adidiko sy andraikitro amin'ny mahafoloha lefitra nasionaly
ni rudbe amin'ny faritany toliara misana ny faritany toliara maheno sy nafantatra ny zavatra nitranga taty dia nidina hifotony tokoa mba hanamarina ny zavatra tena misy za tsy nitantarany olona fa ny tenako mihitsy no teo miaramila sady tsy vitany nanankandalana no tsy nandray ny andraikina fa nanampy isa na nanampy ny zavatra nataondreo dina be ireo raha tena nanao ny asany miaramila ny sorona aloha ibarazy io satria lalam-pirenena io sakanana io lala fivezevezeny io lo io voasakana io nefa misy miaramila eo dia nitazapotsiny an'izay zavatra zay sady nanampy ireo dina be ireo faharoa raha tena manao ny asany koa izy rehefa misy pôbasy mitranga heno ny miaramila mba farafaratsiny mba misy olo voasambotra ametrahana fanontaniana fa inona ny antony nanapohana n'io basy io tsy misy olo voasambotra na iray mandraky ty ny androany amin'ny fanapohana basy fa naseho teo hoe misy naratra misy fananana very misy fananana potika tamin'izany fotoana izany mbola tsy misy tompona ndraiky mpanjakana nanao ny asany ka mba ny sambotra an'ireo olonareo amin'ity afera fanapoana sy famotehana ary fanakanana kadida tsy hanao fampelezan-kevitra ity eto dia misintona ny sain'ny tompona ndraiky mpanjakana rehetra misy eto amin'ny tany sy ny firenena lalàna velona eto amintsika ny fandriam-pahalemana adidi ny mpitandro ny filaminana tanteraka ny miaro ny vahoaka sy ny fananana ka mba miangavy re ataovy antsakany sy andavany izay adidy sy andraikitra nankinina taminareo izany fa raha ny zavatra nitranga tao an-tany meva dia manasoketa tanteraka ny asa ny mpitandro ny filaminana ohatrany hoe ny mpitandro ny filaminana no manao asan-dahalo tsy fantatra na mizara volana mizara omby rehefa avy eo fa fitaovana fotsiny reto dina be reto hoe alefaso fa rehefa avy eo ifampizarana ka raha zany no hatao dia tsy mety ho an'ny tanindrazantsika faharoa miresaka fifidianana senio nareo matory asa ty asanareo fa tenenina anareo fa hoe fifidianana teny ka mampisy problema atsika mitranga problema dia tsy tompona andraikitra foana ianareo fa iza ary no lazainy seni fa ho tompona andraikitra amin'ny zavatra tahaka antony manerana ny Madagasikara izy ka so de tokony ho samborina aloha reto mpitantana ny seni reto mialohany amoana n'ilay vokapifidianana ireo ny tokony atao akenty satria ahoana moa ny fitrangana zavatra be dehibe tahaka an'izao no handehandeha ho azy raha tsy diso a dia efa nisy ny fametrahana fitarainana ho an'reto kandida reto anivon'ny senia ary fantatra ihany koa fa raha ny fanambaran'ny tompona andraikitra avy amin'ny senia dia efa nisy ny taratasy izay nalefa tena anivon'ny sergien ny gendarmerie eto amin'ny faritra tsimoandrefana ny fomba fijery sy fahitanareo amin'izay zavatra zay zay ny resaka taratasy fa zahay voatifitra voatifitra zay dia hojerena fotsiny fo dia angina kosany zahay zafady za efa miteny hito tsy ho amelana na oviana na oviana ary tsy ilefitra aho na ina idona na ina hiatra za tsy ilefitra na ho ampanginina amin'ny basy na ho ampanginina amin'ino za tsy ilefitra ny aiko tsy ataoko kilalao ary tsy azo lalaovina koa andriamatoa patrika randrianantenaina isan'ireo atao hoe kandida zay atao hoe niarany zay zavatra zay mivantana ianao a isan'ireo voakitika ihany koa tamin'ny ioa fotoana zay hodinareo atany meva io a isan'ireo naratra ianao a raha tsy diso ny tenanay inona marany ilay tena zavatra misaotra monsieur angelo nanome fitenenana mahita ay ny vahoaka rehetra any an-tany meva indrindraindrindra eran'ny Madagasikara ny mpitondra fanjakana eto amin'ny tanàna raha momba ny fifidianana tsy nahazo niditra
nanao propaganda ny tenako ary zao ny voavango amin'ny lohaliko ary niakatra tao ambonin'ny kabiny aho niseho hoe aza vonona ny vahoaka fa inty aho tadiavinareo vonona vonoy dia tifitra vararaka ny nataon'ny miaramila miaraka amin'ny dinabe amin'ireo vahoaka nanaradia ahy teo niverina zahay satria betsaka ny maratra ary tsy nahazo nandatsabato ny tenako ao amin'io kômuny ny latsako hovidiana io mandraka androany mbola manao an'izay raha zay vao ny miaramila sy ny dinabe raha mikasika ny aomby mitodika amin'ny fanjakana aho fa efa 150 ny ombiko ny kontrôle ny miaramila nampidiri ny miaramila tao amin'ny valany solombavam-bahoaka ny distrikan'ny Morombe raha fa nalefa tany Antanimieva amin'ny kômuny Antanimieva ny ombinay dia namoany président dinabe branco pv 370 ny ombinay tonga any Antanimieva tsy misy bendananay nanao kase an'itiky pv nataon'reti fa 370 ny ombinay tonga any amin'ny branco nankaizany 100 tao anatin'ny valany solombavam-bahoakany distrikan'ny Morombe faharoa milaza ny olo nandesiny branco tany a Tananarivo tamin'ny haino aman-jery fa hoe namono olo ny rahalahiko babo izay lazainy olo nentiny mitondra nanarana hoe Bruno fa hoe namono olo intigny PV taratasy milaza avy any Bevato mipetraka ao amin'ny kominay fa tsy namono olo ny meranay babo fa tia ny taratasy milaza an'izay tongava eto na antsoy aho hifanatrika atsika hifanome PV milaza an'izay zavatra izay misoniany fokony olo avy any Bevato milaza nahafatany olo tamin'ny 12/7/2017 roa zay fahatelo ananako daholo ny PV nizarana ao aombina io koa branco ty PV anankiray nanomezana ao aomby any Remboty ity kômuny ao Befandriana tiky passeport de recherche ny agnamiko eto koa ty passeport de recherche tatiky milaza fa 22 octobre 2018 nahavery an'io ombin'io mazava zay a ny raiketinao anatin'ny PV nataonao zay zavatra zay 22 octobre 2018 masamavogna omby raiky ny hitan'olo tompona omby very aomby io tamin'ny aombinay nefa io aomby ny mamy John Kennedy fa lazainao nahitanao any aomby masamavo 21 août 2018 ny hamarininao agnatin'ny PV ato araka ny kahie aminao agny 21 août 2018 vita vali boky ao anatin'ny bokyny babo io aomby masamavo 21 août 2018 ao amin'ny aombin'ny babo io aomby masamavo 21 août 2018 koa ne mbo tsy verina aombiny Rimbote zay lazainy PVny fa passeport de recherche fa 22 octobre vo very aombiny io samby nana masamavo le roa roze PV nataonao teo avao mamehanao toy boky atotsika hanenty azy zaho tsy nahazo fampanenesana avy atragny tonga dia nizarainy io aombina io satria lahady aho tatanimeva tao manomboka maray izy ka parivarivanagnandro latsinainy maray izy narana aombinay ty boky ty mbo milaza fa 7 ny fetra fampanenesana ny tomponomby na ny very na no na zahay tompona omby ho kabarin'rozy io tsy nisy zany ia efa mandivandiva ny farana ihany ny fotoana zay tokony hiarahantsika eto a omena fotoana fo inareo tompoko tondranareo teny a sy ny etaheta anareo ny fitondram-panjakana sy amin'izao zavatra misy io zao ho an'ny toliara manokana dia mitodika mpitondra fanjakana rehetra eto a fahafahambaraka ho atsika eto toliara raha tsy voalamintsika eto an-tanàna indrindra fa nanao tompony ndraiky mpanjakana eto ity raharaha misy amin'ny tanàna antsika ty ka aeto amin'ny haino aman-jery rehetra ve ny fanasavangy misy amin'ny zanaky toliara miangavy aho mba andraisanareo fipetra haingana hampiarana ny lalàna velona ny mikasika ny raharaha Antanimieva eo alefaso ny fanadiadiana
ary vona ho adiadina koa ny tenako satria nanatry maso sy ny aina tao anatiny izany fanapoana basy izany dia izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no entintsika mamarana izao fandarana manokana izay vokarina avy eto amin'ny TV Plus Tsoliara izao isaorana anareo tompoka nanaiky ny vahiny teto amin'ny plateau TV Plus Tsoliara manome fotoana antsika rehetra ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko